Mbola ho ampitombona ho aminareo hatrany any riavana ny fahasoavan'i Jesoa Kristy ilay tompo sy mpamonjy antsika. Amen. Ambarao hatrany Andriamanitra. Ambarao hatrany Andriamanitra. Zany no lohahevitra tarafitsika indray araka ny mofinaina anio bokin'ny Joba toko 4:30 ny andininy voalohany hatramin'ny andininy 5:10. Ambarao hatrany Andriamanitra. Zany no fanambarana nataony Eliho tamin'ny Joba raha nozohy pahoriana izy. Eliho lay ambara fa antom-panahy izay heverina fa manam-pahalalana no reo naman'ny Joba 3 mirala hafa izay nandahan-teny teo anatrehany teo alohan'izao. Eto dia asehony Eliho tamin'ny Joba fa tsy ifamaly teny amin'ny Joba no zava-dehibe ka hiankina amin'izay teny na fitarainana na ataontsika hoe filazana nataon'ny Joba no ananarany Eliho azy, fa miainga kosa amin'ny zavatra avy ao am-pony sy ny fisainany ary ny fahatakarany. Ao anatin'izany dia ny fanambarana an'Andriamanitra sy ny fanindraindrana na ny fanandratana an'Andriamanitra no nasetry ny Eliho any Joba. Ao amin'ny fizarana 4 tamin'ny fanambarany Eliho dia mbola manasa any Joba trany izy tsy ho leo fananarana, tsy ho leo iaino azy fa mbola hanapaharetana iaino satria ilaza momba an'Andriamanitra izy. Raha amboarina amin'ny fiteny hafa ny fomba filazany Eliho eto dia toa milazany Joba sakaizany izy manao hoe eno foana fa mbola miteny manany ianao faharetana miaino fa ilaza aminao ny momba an'Andriamanitra. Dia hitantsika eto fa zany no ilazany hoe Mahareta kely amiko dia ambarako aminao. Dia indro nambarany ny maha-izy azy an'Andriamanitra, ny fahalehibeazan'Andriamanitra, ny fitiavan'Andriamanitra, ny famondrampon'Andriamanitra. Ny fananarany Eliho any Joba eto dia milaza fa ny fahoriana sy ny fizahan-toetra izay manjo azy dia lalana hitondran'Andriamanitra azy ho amin'ny fahatsarana, fa tsy adala akory Andriamanitra ka olo-marina tsy nanatsiny teo anatrehany dia ho ampijaliany fahatany. Tena maneho ny maha-izy azy an'Andriamanitra mihitsy ity fanambarany Eliho ity satria ambara fa ao anatin'ny fahoriana sy ny fizahan-toetra no ahitana ny tena fiainana sy ny famondram-po. Toa taratra sahady ity mofinaina ity, na dia any amin'ny bokin'ny testameta taloha aza, toa faminaniany Eliho sahady ny amin'ilay Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra, lay tonga nozohy pahoriana kanefa toa lalana tsara nitondran'Andriamanitra ny zanak'olombelona hanampiadanana sy famonjeny zany. Iny fahoriana izay nizoran'i Jesosy iny mihitsy no lalana nitondra famonjena ho an'izao tontolo izao. Riavako malala ao amin'ny tompo. Ambarao hatrany ny momba an'Andriamanitra, natao maizina aza ny lalana eo anatrehanao, dia ambarao Andriamanitra fa mbola isy fanilo hanazava ny aizina eo anoloanao. Na dia mikatona aza ny varavarana,
ka tsy ahita lalakivoahana ianao, dia mbola ambarao hatrany Andriamanitra fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa hahasoa izay tian'Andriamanitra. Misy hevitra mandrakariva izay hanehoan'ny fahalehibiazany ka ao amin'izay heverin'ny olona fa faratapon'ny olana no miseho Andriamanitra. Izay ny maha-Andriamanitra azy. Raha toa ka ao anatin'ny olana izay tsy voavahan'Andriamanitra intsony no misy atsika, dia foana ny maha-Andriamanitra azy. Tsy misy intsony izay maha-Andriamanitra n'Andriamanitra raha toa ka tsy miseho izany fahalehibiazana izany. Ry havako, tsy ny olanao ny lehibe, fa mbola misy Andriamanitra lehibe mihoatra noho izany. Tsy izay zava-manahirana na fahoriana fizahan-toetra manjoanao ankehitriny no heverinao fa faratapon'ny olana eo amin'ny fiainany, fa mbola misy Andriamanitra lehibe lavitra noho izany. Andriamanitra miasa mahery, Andriamanitra mamindra fo, Andriamanitra feno fitiavana ka mandamina sy mandrindra ny zavatra rehetra araka ny sitrapony. Tsarovy ary ry havako malala fa ao amin'izay lalana hitondran'Andriamanitra nao ankehitriny, matetika be fanomezantsiny isika maha-olombelona, ary tahaka izany nataon'ny namany sakaizany Joba 3 mirahalahy. Fatratra nanome tsiny an'i Joba izy, dia tsy marina ianao matoa nandalo izao ianao dia manapahotana misy tsiny. Fa Eliho kosa ilay manam-panahy dia nampatsiaro an'i Joba iny ray mandeha fa ny tsiny izay ananan'i Joba dia ny tsy fahatakarany fa afaka mitondra azy ho any amin'ny faratapon'ny fiainan'Andriamanitra, afaka mitondra azy idina ho any amin'ny farany ambany Andriamanitra. Ary ao amin'Andriamanitra no ahitantsika fa ny fitondran'Andriamanitra dia malalaka ka manana ny hahavo sy ny alaliny, ny sakany sy ny lavany izay hitondrany ny mpino hivezivezy ao aminy. Ianao koa ry havako, manana faharetany, ary raha mbola misy fotoana ambarao hatrany ny momba an'Andriamanitra. Aza manaiky ho difitry ny zava-misy iainana ankehitriny, fa mioara ka ambarao, torio, zarao ny momba an'Andriamanitra. Ilay toetra an'Andriamanitra, ilay fahalehibiazan'Andriamanitra, ny maha-izy-azan'Andriamanitra dia tsy voafaritra na voafetra ny zava-misy iainantsika ankehitriny. Dia ho an'Andriamanitra irery any ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ry havako. Tompo Andriamanitra lehibe sy mahatalanjona, miasa tsy takatry ny sainay tokoa ianao, miasa izay maneho ny famirapiratany voninahitra ao amin'izao tontolo izao ka mitondra anay amin'ny lalana izay sitrakao na dia izay tsy takatry ny sainay aza, fa misy lalana tinendrinao Andriamanitra, andaminanao ny fiainanay, hitondra anay ho amin'ny fitahiana mahatretrika. Misaotranao mampianatra anay ny amin'ny fandaharanao, ary dia sa izahay mitondra eo anatrehanao izao herinandro vaovao izao, ny fiainam-panomponay, ny fiainam-piankohonanay, ny fiainam-pianakavianay, ny fiainana andavanandronay. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy, ilay tompon'ny fahalalana sy tompon'ny fahendrena rehetra, izay efa tianay tao amin'i Jesosy Kristy, nanaovanay izany vavaka izany. Misaotra Tompo. Amen.